3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Tsy nisy ny ainana fohy vokatry ny valanaretina Covid-19 omaly, 5 kosa ireo tranga vaovao, 420 ireo sitrana soamatsara, 720 ireo tranga ahitana fahasarotana, ary ao avy hatrany indray ary ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny momba ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara tao anatin'ny 420 farany. Dimy ny tranga vaovao 420 ny sitrana ary tsy misy maty. Olona 770 no natao fitiliana ka nazahoana io isa io. Raha tsy njaraina isam-paritra dia tahaka izao ny fivoaran'ny Antontanisa. Ny faritra Analamanga roa tranga vaovao teto Antananarivo renivohitra avokoa ireo rehetra ireo. 420 ny sitrana. Matsiatrambony roa tranga vaovao 9 ny sitrana. Vakinankaratra ray tranga vaovao. Faritra Tsimandrefana ray ny sitrana. Vatovavy Fitovinany roa ny sitrana ary Atsimatsinanana ray ny sitrana. Raha totaly izay Antontanisa tamin'ity daty ny 13 Jiona 2020 ity dia 5 ny tranga vaovao, 420 ny sitrana ary 720 no ao anatin'ny fahasarotana na ny forme grave. Mbola ao anatiny ady amin'ny valanaretina Covid-19 isika amin'izao fotoana izao na dia fanihena aza anisan'ireo marary sy ireo tranga vaovao. Nitondra ny fomba fijeriny mikasika ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 ihany koa androany ny Flo Andry Rajoelina tady vaovao vola ravoavy sy Tsira Coutoirsan. Mikasika ny vaksiny nefa nolazaiko anareo hoe nena aloha ny fanefitra zay noetiko sy no niarovana antsika malagasy dia ny CVO plus efa gélule zany mbola mahasalama antsika ohatran'izao ary efa andalam-pandresena nyity valanaretiny ity tsika ankehitriny ho an'izay nanao vaksiny indray dia mazava ho azy efa fantatra zareo rovina ny tokony anaovana zay deuxième dose zay tokony raha tsy diso any amin'ny voalondohany volana aogositra any zay ny fandehan'ny vaksiny. Andrasana amin'ny volana aogositra ho avy izao ny andian'ny faharoa amin'ny vaksiny fanefitry ny valanaretina Covid-19 izay nafarany fitondram-panjakana tamin'ny alalana mekanisme COVAX. Anisan'ireo nandray anjara mavitrika tamin'ny fanaovam-baksiny andian'ny voalohany avy eo amin'ny amit ary vonina hiditra amin'izany andian'ny faharoa izany. Andao hiverenana ny fanaovam-baksiny amit ny 7 ka hatramin'ny 17 Jiona teo. Ao anatin'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny Covid-19 ireo mpiasa manao aminy ankehitriny ao anivon'ny amit. Toerana 4 no andraisan'ireo mpiasa sy ny vady amanjanany izay vonona ny atao vaksiny. Noho ny fiaraha-miasa niarahana tamin'ny vondron'ny orinasa eto Madagasikara na ny groupement des entreprises de Madagascar sy ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé ary ny OIT na ny Organisation internationale du travail dia nandray anjara ny amita tamin'ny fanaovana vaksiny fobe ireo mpiasa miasa eny anivon'ny sehatra tsy miankina. Araka ny fantatritsika dia izany fiara-miasa zany dia tafiditra tsara ao anatin'ilay initiative COVAX izay iarahan'ny OMS sy ny firenena rehetra maneran-tany. Misy ny centre lehibe 4 amin'ny amit zany misy an'izay vaksiny zay dia eo koa ny any anivon'ny orinasa misy lamina moa zany zay atao miaraka amin'ny tompony andraikitra eo amin'ny orinasa dia izay zany midina any raha ohatra ka hatraminy hoe 70 miakatra zany isan'le mpiasa ao anatin'le orinasa dia midina ny toerana zay manao ny vaksiny amin'ny ty resaka iarovana amin'ity Covid-19 ity. Ny fizotrony vaksiny eto amin'ny tropika maty zany dia miditra avany le olona ho atao vaksiny dia mateto amin'ny dokotera manome torohevitra conseilling. Vita ny torohevitra eto dia raisin'ny mpanao enregistrement izy maketsy amin'ny lanety dia rehefa vita ny enregistrement
de atao vaksiny etsy amin'ny mpanao vaksiny izy de vita ny vaksiny avy eo a de makatsy amin'ny salle d'observation izy a mandritry ny 5 minitra arahamaso kely de avy eo a omena azy ny karatra vaksiny na vita vaksiny première dose izy na risika nanao vaksiny zany a zay eo amin'ny orinasa mpanao sakafo de zava-dehibe zany le fanaovana an'le vaksiny satria erovana ny vatanao ihany koa zany le izy tsy ho azony ianao ho azony fa mba afaka miady amin'le aretina rehefa sanatria hoe tratrany mahotry resaka nanao vaksiny de fiarovako ny fahasalamana de fiarovako ny asako hoe za zany aretina hoe be dia be de mba ny vaksiny zany mba erovako be dia kokoa fa izaho mba elalana amin'ilay faharofy alohan'ny afanaovana ny vaksiny ihany koa dia misy ny fanentanana izay ataon'ireo mpitsabo amin'ny mpiasa amin'ny ady atao amin'ny itivalana rehetimity iny mpamily ireny fiara lehibe mpitatitra entana ireny no voasambotry ny polisy tao Anosibe Elville tao aorianany nangalarany ireo entana tanatin'ity fiara ity ny 9 febroary lasa teo. Mbola karohana moa ny namany noraisiny akany ihany koa ireo mianadahy kely Cédric Stéphanie izay niarany erisetra n'ireo mpivady izay nitaiza azy ireo teny Ambohijanaka. Andeha arahantsika ao anatin'ny vaovao tapatapany ny anjinjiny momba izay. voasambotry ny mpitandron'ny filaminana ny iray tamin'ireo mpamily fiara be ny mpitatitra entana izay nanjavona niaraka tamin'ny entana raha tsy ivona ny tantara ny 9 febroary lasa teo ity mpamily fiara lehibe camion poids lourd ity no nitondra camion misy entana 12 taonina avy any Mahajanga hiazo an'Antananarivo tsy tonga tany amin'ny toerana tokony hatongavan'ilay camion fa etsy Akorondrano no hita ary efa nanjavona ny entana tao anatiny tsy hita popoka ihany koa ireo mpamily roalahy nitondra ilay fiara noho ny fikarohana nataon'ny mpitandron'ny filaminana sy fanomezam-baovao nataon'ireo tsara sisapo dia fantatra fa nandositra tany Anosibe Elville ny iray tamin'ireo mpamily ka tonga tany ny polisy ny sambotra azy tao anatin'ny fanadihadiana ihany koa no nahalalana fa efa namidiny avokoa ireo entana izay nangalariny mitoy ny famotorana nataon'ny mpitandron'ny filaminana amin'ny fisamborana ilay mpamily iray hafa sy izay rehetra iraitsykombakomba tamin'izy ireo tezaina any amin'ny akany iray i Cédric sy Stéphanie zaza mianadahy niaran'ny herisetra nataona mpivady nitaiza azy ireo teny Ambohijanaka tsy nampahafantariny fitsarana ny anaran'ilay akany amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa itsiory reny niteraka azy mianadahy no miverina indray eny amin'ny fitsarana ao amin'ny juge des enfants ho iteo na averina aminy ireo zaza na ajanona any amin'ny akany araka ny voalazan'ny tsiory efa nodimandry ny rainjanany noho izany niala tany amin'ny rafozany izy telo mianaka kely ary niaina tanaty fahatrana lalina natory teny amoron-dalana ateto Andrenivohitra tokony hanao fitsidihana ara-pomba ofisialy tao amin'ny Andriamatoa Général Njatoarso Andrenjanaka komandany gendarmerie pirenena ny Général Saivelo Lalamonja Delphin lehibe ny état-major général ny tafika malagasy androany isan'ny songadina nandritra ny fiaonan'ny rotota ny fandiniana ny lafi ny fandripahalemana amin'ny akapobeany eto Madagasikara nandritra izany dia nisy ny fanolorana mari-pahatsiarovana ho azy izay natolotra ny généraly komandany gendarmerie pirenena La fête nationale brille de mille feux chez Batimax. Du 7 au 30 juin, les remises explosent sur tous nos rayons. 5 à 70% dans nos magasins Anjar et Tsaralalan. Pour tout achat supérieur à 2 millions d'arias, une boîte de masques offertes. Des goodies pour tout achat en ligne de plus de 300 000 arias. Ce n'est pas tout. 10 bons d'achat de 800 000 arias à gagner. Rendez-vous dans nos magasins et sur notre site web www.batimax-mada.com. Tirage le 1er juillet à 12h. Batimax, la qualité au meilleur prix. Notokanana androany ny rokadiny arivo izay miantoka ny fivezivezena sy ny fifamoivoizana eto Antananarivo araka ny nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny lahateny androany tato-baovao avy hatrany. Ny ampirindrana ny fifamoivoizana sy ny fifamezivezen'ny mponina eto Andrenivohitra no nisan'ny antony anatonsana foto-drafitrasa goavana toy ny rokady arivo araka namarany filoham-pirenena Andry Rajoelina androany nandritry ny fitokana n'ity foto-drafitrasa lehibe ity. Tsy telo tapitrisa ny olona miaina eto Antananarivo sy ny manodidina ka ny enimpolo isan-jato an'ireo amponinareo dia mifamezivezy eto Andrenivohitra avokoa. Rehefa hitantsika fa rehefa tonga ny maraina
dia mitohana lalana satria miditra eto andrenivohitra daholo ny olona rehetrarehetra ny tomobile sy ny fitaterana. Rehefa riva ny andro dia mitohana ihany koa fivoahana amin'ny tanàna eto Antananarivo. Ka noho ny fitombony zany mponina zany, noho ny fitaran'ny tanàn-dehibe ihany koa, noho ny fitombony isan'ny fiarakodia, noho ny fivondrona ny akamarony ny asa fivelomana eto Antananarivo, dia mitohana miasarotra ny famevoizana eto Antananarivo sy ny manodidina. Izany no mahazava-dehibe ny fametrahana tetikasa zay efa napetratsika anavozana any Madagasikara fa anavozana ihany koa Antananarivo mba andrindrana sy anamorana ny fampifezen'ny mponina eto andrenivohitra. Efa mizotra ihany koa ny tetikasa samihafa entina hanatsarana ny fifamoivoizana sy ireo fitaovam-pitanterana raitra. Misy ny bus mandeha amin'ny voie rapide zay apetraka amin'ity. Fa tsy nofinofy intsony monsieur le maire, tsy nofinofy intsony ho an'ireo zay milaza fa nofinofy no lazaitsika, fa efa manomboka ary efa mandeha ny fanaovana ny train urbain ankehitriny zay ampifandray ny tanàna maro eto Antananarivo renivohitra. Ao ihany koa ny fanaovana ny téléphérique zay efa nolazainy ny Andriamatoa ambassadeur ny Frantsa teo. Efa misy ny fifanarahana atao mifamatsim-bola avy any amin'ny trésor frantsay izay amatsy vola an'izany fanaovana ny téléphérique zany dia ho hitanareo eo fa ho kanto ho tsara ary androso ity Antananarivo ity androso tsy ho ela i Madagasikara. Mirefy 25 kilometatra ity rocade arivo ity izay mampifandray ny RN3 amin'ny boulevard de Tokyo ary mandalo an'Andramibevava ny Ansana, Somanandrara ny Tsiambomahintsy sy Andralanitra. Ny AFD, BEI, vondrona Européenne ary ny gouvernement malagasy no namatsy vola ny fanatontosana izany. Zava-dehibe ny fanisana ireo trano eto Antananarivo izay ahafahana manao ny fanangonana ny hetra. No tanterana androany teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny atrikasa fanombohana izany fanisana izany, antsoina hoe RPB na recensement des propriétés bâties, teny antoerana Claudia Rasolsan sy Mamra Samuely. Raha be indrindra dia ny 520 isanjato ny trano eto Antananarivo ihany no voaisa ary latsaky ny 50 isanjaton'ireo ihany no mandoa hetra. Ny votra io nandritry ny atrikasa izay notanterana ny maraina teo teny amin'ny lapan'ny tanàna. Isan'ny tetikasa lehibe indrindra fampidiram-bola ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ny IFPB na ny impôt foncier sur la propriété bâtie. Zava-dehibe arak'izany ny fanisana ny trano eto Antananarivo manomboka ny volana Jolay ho avy izao izay ahafahana manao ny fanangonana ny hetra. Boriboritany fahadimy vita dia natao zay avy amin'ny traikefan'izay boriboritany fahadimy zay notondrana an'ireto fampiasana anaovana an'ilay fanisana an'ilay boriboritany 5 ambiny dia ny voalohany faharoa fahatelo fahaefatra ary fahaenina dia vinavinaina ho vita amin'ny volana septambra any ny ireo fanisana ny trano rehetra eto Antananarivo ireo ahafahana mamoaka ny hetra izay tokony alohan'ny tsirairay avy. Raha noheverina fa 3 alina eo ny isan'ny trano eny amin'ny boriboritany fahadimy dia nahatratra 7.3 alina teo izany rehefa vita ny fanisana ny arahana tamin'ny tetikasa Prodecide GIZ. Manodidina ny 8 na 7 miliara isa-taona kosa ny vola miditra amin'ny commune amin'ny alalan'ny hetra-trano. Samihafa ny fomba ikajiana ny hetra tokony aloha izay. Dia arakaraky ny toetoetrany trano sy ny toerana misy azy sy ny akora nanaovana azy etsetera misy ngamba 720 no andinindiny zany zavatra zany ahafahana mametra n'le hetra-trano zany hoe rehefa manana ny ary azo avoaka io avoaka io fa rehefa mivoaka io ka hitany tsirairay isika tsirairay avy dia efa afaka mikoty sy maminavina ohatran'izy ny hetra-trano alohako dia zany miankina amin'ny toerana misy azy trano any amin'ny ohatra hoe any Andavamamba mazava ho azy fa tsy mitovy
ny etra o alohany amin'ny trano atao ohatra hoe anivandry ohatra zany amin'ny toerana misy azy na trano bongo na trano rotsipeta mazava ho azy fa tsy mitovy amin'ny trano be trano vato be sy takan'izany dia misy fipetrany zany trano misy rano trano misy jiro trano misy piscine trano zany anomboka ny volana jona ho avy zao ny fanasana ny trano ary tsy farana raha tsy ny volana septambra. Maro ireo fanavozana na ny reforma ampiarina ireo sapandrara samihafa eo anivon'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Sehatra iray natao ampahafantarana ny vahoaka ny zava-bitany ireto departementa ireto sy ny dinganam-bola ho atao ny varavarana misokatra izay nitanterahana teny Ambatonakanga androany tadi-baovao Claudia Rasolson. Ambom-pionan'ireo departementa samihafa mandrafitra ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny teto amin'ny ministera Ambatonakanga androany toerana izay nanatanterahana varavarana misokatra. Mba ho toerana ray ny ahafahan'ny rehetra mahita an'ilay departementa rehetra atao ministera satria manana fahasahiranana matetika ohatra raha ny ankizy mpikaroka ohatra eny amin'ny anjerimanontolo lasa voatery tety izy hoe hoanenosy izy hoaneny instate rehefa vao izy andeha ho atsy amin'ny ilany ery amin'ny bâtiment ilelery ao amin'ny direction générale de l'économie et plan hiakatra eny Antaninarenina namonjy ny direction sasany dia mba sehatra anankiray no an'ny androany zany fanombohana hoe toerana ray ahitana ny ministera rehetra ray ary ihany koa zava-dehibe tena hoe tipo mariana dia resaka mutualisation ny effort dia fampiasana ireo departementa isan-tsokajiny dia samy manatanteraka fanavaozana na réforme izay nampahafantarina nandritra ity hetsika ity. Réforme zany dia maro izy ireo izay notontosain'ireo departementa araka ny resahako satria raha hikatsaka fampandrosoana haingana sy maharitra tsika dia mila miova amin'ny fomba fiasa hatramin'izay na indrindrindrindra zany amin'ny toe-tsaina na amin'ny resaka ara-pitaovana ary indrindrindrindra amin'ireo process isan-karazana izay nentintsika niasana hita taratra zany na eto anilako eto zao ohatra ny Italie générale la douane atao anilako ato ny Italie générale ny eo amin'ny finance et affaires générales maro be zany na eo amin'ny resaka digitalisation ny fanamaivana na ny resaka procédure izay heverina hoe tsaratsara kokoa ny efficience ny service public. Departementa sasany eo anivon'ny ministera no ifindra amin'ity tranon'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ety Ambatonakanga ity izay avy nasiana fanavaozana. Marihana mantsy fa anisan'ny tena fahasahiranana lehibe miatra amin'ny ministera maro anisan'ny zany ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola dia ny fanofanantrano ka ezahana hatrany zany hoe ho fandaminana ho fanarenana izay efa misy mba ho ahafahan'ny mpiara-miasa amintsika miasa amina condition izay ahafahany mamokatra tokoa. Directionnisme naofindrato misy maromaro izy ireo no anisany ny avy eo amin'ny direction générale ny finance affaires générales izay anisany tena mijaly indrindra amina resaka infrastructure iasana. Nahaliana tanora maro sy mpiantsehatra eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena ity varavarana misokatra no tanterahana androany ity. Eo amin'izay sehatra izay ihany dia fanamby ho an'ny tahirim-bolam-panjakana ny fanatsarana ny fitantanam-bolam-panjakana maro ireo fanovana nentina mba hatratrarana izany fanamby mpanazavana. Resaka initiative digitale ny DCI efa fantatsika tsara efa mandeha tsara zany ny hetra ny déclaration sy ny paiement dia ny bilan dia ho amin'ny volana ho zao zany dia efa disponible ihany koa le remboursement zany hoe remboursement lina ny crédit de TVA dia anisany projet ngezabe ihany koa ny mahakasika ny isalarié moa zany dia iarahana amin'ny direction générale ny CNAPS zany hoe zany tsy mila manao déclaration mitokana zany ny an'ny CNAPS ny cotisation sociale sy ny paiement le IRSA fa dia déclaration anankiray zay le isalarié dia ho anatiny ihany koa moa zany ny OSTI sy ny FMFP le Fonds malagasy de formation professionnelle zay moa zany ny tena dingana lehibe zay ny salarié zany dia tsy maintsy ho vita ao anatin'ny telo volana zany dia amin'ny volana octobre izy no disponible fa ny remboursement zany dia efa amin'ny mois d'août zao zany no disponible ny plateforme
ialana amin'ny fitondrana klasera isaka isam-bolana mangataka remboursement ny orinasa dia afaka atao en ligne zay demande de remboursement zay. Fanamby lehibe ho an'ny Madagasikara ny fanatrarana ny fitaterana ara-tsakafo. Izany dia miankina amin'ny fahatsarana sy ny fampitombon'ny vokatra ary ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Mila fanohanana samihafa ny tatsaka ilaina ny fisian'ny fikambanana samihafa mpiantsehatra mba ho fanomezana tantsoroka ho azy ireo. Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Ho fanatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo dia mitana anjara toerana lehibe ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Mbola maro ny sakana tsy anatrarana izany tanjona izany, ka ilaina ny fisian'ireo fikambanana samihafa miantsehatra ho fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra izay. Iray amin'izy ireny ny association Mute. Fanampiana ny tanora dia fanampiana ihany koa ny olona amin'ny tontolo ambanivohitra amin'ny sehatra ny fiompiana sy ny fambolena ary ny asa tanana. Dia andray anjara biriky mavesatra zany zay ao anatin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra zay ny antopisin'le association Mute. Hatreto dia eto Antananarivo, any Tomasina ary any Antsirabe no isian'ny fikambanana izay ahitana tanora agronome, vétérinaire sy ingénieur hafa mitovy fomba fijery dia ny fanampiana ny mpiarabelona. Maro ireo tetikasa izay efa notanterahan'izy ireo tamin'ny taona 2024. Ny taona 2024 aloha zany ny efa maromaro satria efa ny nanangana vondrony tatsaha zay any amin'ny faritry Vakinankaratra zany mba ahafahanay manofana azy ireo ho tatsaha matianina sy piopy matianina mba ahafahandra ireo zany miarina ara-toekarena sy le fahavitantena ara-tsakafo. Dia ny vinanay amin'ity zany maromaro ny vina fa io moa miankina amin'le fifanampiana amin'le mpamatsy vola zay eritreretanay hoe hanampy anay amin'le famatsim-bola zay projet efa volavolainay ao fa voavoakanay tsy ho ela le projet hoe reto le projet zay ho volavolainay ho atolotra ho an'ny tatsaha eny ambanivohitra. Resy lahatra ny association Mute fa lalana mitondra makany amin'ny fahombiazana ny fiverenana amin'ny tontolo ambanivohitra mba hanatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo. Manana finiavana iroso ny tantsaha sy ny mpiompy fa mila fanohanana ara-pitaovana sy ara-piofanana mba hahatonga azy ireo ahafehy teknika azahoana vokatra tsara kokoa. Ny tanora no avy ny firenena iray, ny fanomezana lanjan'ny tanora sy ny fanohanana azy ireo no isan'ny manampy amin'ny fivelarana sy ny famolavolana azy, anana ho avy mamiratra sy tsy ho vesatry ny firenena. Antony indrindra nanokafana sy nampidirana ny fandarana asa Urport eto Madagasikara izay nampahafantarina sy natolotra tamin'ny fomba ofisialy androany tao amin'ny tranobe an'ny tanora tao Tolaniaro izay niarahana tamin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny UNICEF fa Dina Jemima Radaniel. Ho an'ny eto Madagasikara, mbola maro ny olana sedrain'ny tanora, eo ny resaka tsy fampiany foto-drafitrasa ahafahan'izy ireo mivelatra, fa olana goavana ho an'ny tanora ihany koa ny tsy fanananasa, misedra izany olan'izany ireo tanora ao Tolaniaro. Nanamafy izany ny ben'ny tanàna ny commune Ambonivohitra Tolaniaro. Ny olana tena hoe sedrain'ny tanora dia ny resaka asa. Zay ngamba ny tena misongadina indrindra. Marina fa dia fantatsika amin'ny lafiny fizahantany dia io ihany koa ny resaka zona eo ny fisian'ity orinasa ity kanefa na dia zany azy dia mbola tsy mahenika an'le tanora misy eto an-tanàna zany ny asa zay misy amin'izao fotoana izao. Ny tany tsy fananasa mety ho sarotra aloha ny mamaritra azy zany fa araka ny fahitako azy angamba raha tombanana malaky dia mety mahatratra any amin'ny enimpolo isan-jato ny tanora zay tsy mananasa. Dia io ihany koa moa zany le fahasiaranana koa amin'ny lafiny hoe fahafanana manana fahaiza-manao zay mba ahafahana mitady asa zany. Isan'ny andrasan'ny tanora ao anatin'ity fandarana asa Urport izay vao nampahafantarina androany teto amin'ny tranoben'ny tanora eto Tolaniaro ity ny ahafahan'izy ireo maneho hevitra sy maneho ny olany ary hitondra vahaolana amin'izay sehatry ny asa izay. Zavatra m'intéressena zao dia hoe mikasika an'le tanora, le mirenireny tsy hanasa, lasa mivariana mirona amin'ny zava-mahadomelina ohatr'izay. Ny tombontsoa azo amin'ny Urport zao dia ahafantatry bebe kokoa ny zavatra tokony ataon'ny tanora.
indrindrandrindra ohatra hoe amin'ny resaka asa amin'ny resaka hoe fifagnapian'ny samy tanora ohatra zao hoe manana efa miasa zany zaho dia mba mahafaky mba mitady ho an'ny namako zay sy miasa ohatra manataka an'izay dia mba tiako andrasana amin'ny report koa tiako zany mba ho tena voapita amin'ny ministera amin'ny fanjakana agny zany ny tarain'ny tanora rehetra amin'ny olan'izay na amin'ny solution anagnan'izay anome sehatra ho an'ny tanora amin'ny fanehoan-kevitra ny fandarana asa Europort raha ny nambara ny télé généralny tanora fandefasana afatra maimaim-poana amin'ny larana 301 no fidirana ho Europorteur. Zava-dehibe zany io reporter zany satria afaka ny tanora maneho ny heviny mitondra avo ny feoany ihany koa amin'ny sehatra fanapahan-kevitra rehetra ary ny valiny fakakevitra rehetra izay ataon'ny tanora manerana Madagasikara dia ho hitantsika ao anatin'ny tranokala ny io report ka ao avokoa no ahitana hoe inona ny tena zava-misy iainan'ny tanora eny fotony satria nahoana izay toerana rehetra tratran'ny réseau téléphone na Telma Orange na Airtel dia afaka avokoa ny tanora mandray anjara amin'izany fanehoan-kevitra izany amin'ilay fomba hitenenana azy hoe manandanja ny feo an'ny tanora manandanja ny feoko manandanja ny feonao ko entanina ny tanora rehetra hiditra mpikambana io reporter. Ny tanora no avy ny firenena ka mila homanina dieny izao ao anatin'ny fahatanorana izao ny fandraisana andraikitra vonina anampy ireo tanora ao amin'ny faritra Iadidiny ny lehibe ny faritra Nosy. Ny tanora no mandrafitra ny 700 mponina eto Madagasikara rariny loatra raha omena sehatra izy ireo ahafahany maneho hevitra ny Europort tahaka izany no sehatra manaraka ny teknôlôjia hakana ny hevitra ireo tanora entina hitondrana fampandrosoana ho an'ny tanora soan'ny firenena. Nanatotosa famerenana ny matso izay ho tontosaina amin'ny 9 Jona ho avy izao ireo mpandray anjara amin'izany androany teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Ny fanindrifin-dalana tamin'izany dia nanamafy ireo mpitandro ny filaminana fa vonina tanteraka hitandro ny filaminana amin'io andro ny fankalazana io. Miantso ny rehetra naraka ny lamina napetraka ihany koa izy ireo andeha ho arahantsika Volasora Velson sy Tsirakotoarsan. Misa 303 ireo andray anjara amin'ny matso miaramila izay ho tontosaina etsy amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina ho fanamariana ny faraka 80 taona ny verenan'ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara. Fiara sy fitaovana misa 400 aeronef misa 9 kosa no ahetsika amin'izany. Misy ny fanatonsana famerenana androany ho mafisina kosa ny fitandronan'ny filaminana raha eto an-toerana izany any amin'ny faritany ny andro ny 19 Jona. Ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovan-tena dia apetraka ho tanjona ny laminany ary tsy misy tomika amin'ny lafiny filaminana na ny fandriam-pahalemana. Ahafahan'izany ho tanteraka dia misy ireo andraikitra ny raisina manokana any amin'ny faritany rehetra ary anisan'izany ihany koa zany ny eto amin'ny faritany izay tanterahana eto amin'ity kianjan'ny Barea ity. Ny amin'ny lafin'izay indrindra zany dia ahitana ireo olona izay manao ny fanaraha-maso ny fihetsiky ny tsirairay ny fandaminana amin'ny fotoana fidirana ary eo ihany koa zany raha sanatry misy ny metoloza na tranga miseho dia misy ny hery vontsitaitra ahitana an'izany ohatra ny amin'ny ireo vontsivoina ahitana ny nivony tafika ny polisy ary ny zandary eo ihany koa ny amin'ny sapeur pompier. Zava-dehibe ihany koa ny fandaminana amin'ny lafiny fifamoivoizana izay efa misy fipetra-ndraisana manokana amin'ireo toerana iantsona ny fiara ho an'izay anatrika izao fety izao. Any amin'ny faritany rehetra zany dia mitombo isa ireo zandary na ny mpitandro filaminana mitambatra zany eo anivony moa ahafahana manatanteraka miatrika ny fety ampatoniana zany ka everina fa andray ny fipetra rehetra momba zany na ny mpanatrika eo ihany koa zany mpitandro filaminana mba ahafahantsika miatrika ampitoniana ny fety. Efa nisy ny fandaminana napetraka ao amin'ny fidiran'ireo anatrika ny matso. Misy ny fandaminana mba hampilamina sy hampizotra ara-dalàna ity lanonany 26 juin ity ary ny olona zany dia tsy ho ary ho tafiditra ty daholo
tsary tafiditra ty daholo fa nisy fandaminana zay efa natao anivon'ny arifenitra ny fizarana ny ticket any amin'ny arrondissement sy district rehetrarehetra misy eto Analamanga dia ny olona zay mahazo an'izay ticket zay ihany no afaka mandeha miditra aty satria tsy omby any daholo tsika araka avy teo ny olona zay tsy tafiditra aty moa iangaviana mba tsy andeha manodidina ny Mahamasina satria lavitra be dia efa misy ny fisavana. Misy fisavana ary misy koa fisakanana ny olona zany zay andehaka aty ka tsy manana an'izay tapakila zay. Ho an'ireo izay maniry ny anatrika ny matso fa dia androany sy no anomboana ny fakana ireo tapakila mamepona inanivon'ireo boriboritanienina eto amin'ny renivohitra sy any amin'ireo distrika any Analamanga. Nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 180 taona ny verenan'ny fahaleovan-tena ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny alalana fandrehetana ireo jiro mandravaka ny tanàna Antananarivo. Nidina teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina ny tena ny alina niaraka tamin'ny ben'ny tanàna ny komuna Antananarivo renivohitra sy ny governorana Analamanga ary notroniny ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Mamirapiratra Antananarivo, ijoalajoala maneho ny ambom-pirenena manjakamiadana, rakotra hazavana ny kianjan'ny Barea ho taratry ny firaisakinan'ny Malagasy iray manontolo, miray fo anamarika ny 180 taona niverenan'ny fahaleovan-tenany Madagasikara. Nahazo fanomezana avy amin'ny fikambanana faka izay tarihan'ny sekretera jeneraly ny Yannick Ratsiraka ny ankizy tezaina ao amin'ny akanjaza noforon'ny Ramatoa Céline Ratsiraka amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Toy ny fanaonisa taona rehefa ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena toy izao dia nitsidika sy nanolotra fanomezana ho an'ireo ankizy beazina ao amin'ny akanjaza izay noforon'ny Ramatoa Céline Ratsiraka ny fikambanana faka izay ao ambany ny fitantana ny sekretera jeneraly ny Yannick Ratsiraka. Moa zany ny zavatra nataonay dia ny zara arendrina ho an'ny mpianatra ao anatin'ny akanjaza izay naoriny Madame Céline Ratsiraka tamin'ny 7 izay mbola misy 70 izy manerana amin'ny Madagasikara amin'izao. 10 zany ny tena miasa fa le 70 zany ny sasany zany ny mbola matoritory. Ny ray aman-dreny hatreto no mandray anjara amin'ny vidiny mirary dia tena mirary ary misy ny mbola tena sahirana dia sahirana ny akanjaza mivelona amin'izany fa efa roapolo taona mahery moa zany izy menakavy ireo. Ny sasany efa 30 taona, ny sasany efa olon-dehibe. Ny raha ohatra ka olombelona ny akanjaza fa dia miaina amin'ny zava-misy ihany no zareo. Mbola isy ny fizarana rendrina any amin'ny sekoly misy 50 manerana ny nosy. Marina fa ny fikambanana faka dia manampy ireo akanjo sy sekoly noforonin'ny avadin'ny filoha teo aloha Céline Ratsiraka. Nahazo ny anjara fanomezana ihany koa ireo mpanasa lamba anjatony amin'izao akatoky ny fankalazana ny fetim-pirenena izao tao amin'ny fokontany 4 ny boriboritany fahaenina. Izany fanomezana izany moa dia avy amin'ny fikambanana IFI ary nisy ny fitaovana samihafa izay natolotra vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Amin'izao akatoky ny fankalazana ny fetim-pirenena izao dia tsy nijery fotsiny ireo renim-pianakaviana mpanasa lamba avy amin'ny fokontany 4 amin'ny boriboritany fahaenina ny fikambanana IFI. Mpanasa lamba anjatony notolorana fitaovana fanasan-damba, koveta, so sy vovon-tsavony androany sy atetsy ankadivokely Ambohimanarina. Dia mba fifaliana kely ho anay vokatry ny fo manolotra an'izany ho anareo. Raha iso ampitiavana izy hoentinareo manatsara ny fomba fiasanareo amin'ny sehatr'asa izay misy anareo. Tsisy asa ambany zany. Na inona asa ataonao dia vonina foana ny fifanampy amin'ny sehatra asa maro isan-karazany amin'ny sehatra misy atsika tsirairay avy tompilasi. Misy ny asanareo amin'ny fanaovana fanasan-damba asa izany. Misy mety any amin'ny sehatra asa amin'ny asa tanana mbola ho avy ihany koa ny fia ifanampy ifanoro ifametanana ho amin'ny mpanao asa tanana mba ahafahany tsirairay avy mivelatra. Fa rehefa mivelatra io tenanao io, rehefa mandroso io tenanao io dia mandroso ny eo an-tokantranonao. Naneo ny afaliny nilaza ho afa-po tamin'izao fanolorana fanampiana izao ireo nisitraka izany. Faly tena faly dia misaotra ny lehibe mihitsy. Raha ela velona izy tatananay madinika. Mahafinaritra ny fitondrana.
tena mahafinaritra hatramin'izay zany za zao teloambepolo taona tsy mbola nahazo zany zavatra zany raha tsy voasambany zao sambany zany mbo mandazo fanampiana hatramin'izay satria nahazo fanomezana miaraka manatanteraka velirano amin'ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny fanampiana ireo olona sahirana ny IFI fanomboana ihany no natao androany fa mbola itoy ny hetsika naneo ny etaetany ihany koa ny filohan'ny fokotany nangataka fanisina jiro amin'ny tanàna sy fanamboarana lalana mirefy eo amin'ny 800 metatra eo. Amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao dia mitobaka ny akosin'ny vorona eny an-tsena saingy vitsy ny mpividy amin'izao fotoana izao ireo mpivarotra andeha arahantsika izany ao anatin'ny fanadihadiany Norbert Kotomalala. Akoatran'ny kilalao sy ny arendrina ary ny afomanga dia tsy afa-misaraka amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena ihany koa ny sakafo. Mitobaka ny akosin'ny vorona eny an-tsena saingy ny mpividy ny mbola vitsy ireo mpivarotra. Ho an'ny tiramatora ity dia nambarany fa tsy misy ny teti-bola manokana natokana ho an'izay resaka sakafo zay amin'izao fetin'ny 24 Jona izao. Raha mifefoka aloha mbola hita mbola miakatraka izy. Mbola miakatraka amin'ny viditra amin'izao. Efa niomana fa dia teo tanana no manina kely teo tanana no manina. Ohatrany ihany fa tsy mihetsika amin'le mbola le misy le confinement io dia ohatrany ihany izay nanao fety. Misy teti-bola manokana ve no manina hoe entana misy hanaovana fety? Misy fa kelikely fa tsy dia betsaka fa no manina kely fotsiny. Amin'izao roa andro akatoko ny 24 Jona izao dia azo lazaina ho mbola tena manginina ny tsena hoy ireo mpivarotra vorona. Mandeha milamindamina ihany vany amin'ny vorona. Raha fajerinao azy ny vidiny eo ihany dia izay sa hoe raha mihoatra tamin'ny taloha? Eo ihany aloha. Malaky vorona firy eo zany nareo zao amin'ny eritreritiny lafo firy? Netinety eo zao anankidimy moa netsika teo. Sivy netinety eo dia mbola roa ny ampita nefa sady dimy mbola telo ny ery ampita dia dimy sisa valo zany sisa. Manomboka eo amin'ny 5,000 ariary ka hatramin'ny 5,000 ariary ny vidin'ny akoho. 2 ariary ka hatramin'ny 5,003 ariary ny ganagana sy ny sarin-dokotra ary manomboka eo amin'ny 7 ariary ka hatramin'ny 2 ariary ny vorontsiloza. Eo amin'ny lafiny ara-panatanjahantena ho tanterahana ny 30 Jona ho avy izao eny amin'ny Koma Ivandry ny fifidianana izay ho boropitantana ny fikambanan'ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena andeha ho arahantsika Norbert Kotomalala. Rehefa natorina nandritra ny taona maro ny fikambanan'ny mpanao gazety ara-panatanjahantena izay tsy fantatra mazava izay tena mitantana dia tapa-kevitra ireo mpiatsehatra eny an-kianja fa hamelona indray ny fikambanan'ny mpanao gazety. Taorian'ny fivoriam-be izay notanterahana tetsy amin'ny Koma Ivandry ary dia atsorin'ny fikambanana vaovao mitondra ny anarana hoe UJSM na ny Union des journalistes sportifs de Madagascar. Isy araka izany ny fametrahana ny birao hitantana ny fikambanana mba hiditra amin'ny rafitra ara-dalàna. Zava-dehibe tapaka titolo zany zao dia ny fananganana sy ny famerenana indray ny fikambanana mpanao gazety ara-panatanjahantena. Ny tanjona araka ny arahantsika nidinika teo dia hoe famerenana indray ny asin'ny fanaovana gazety eo amin'izay fanatanjahantena izay bana fa dia tena hoe manana tanja sy manana maizy azy amina firenena iray izay antao hoe tontolon'ny fanatanjahantena sy ny asa fanaovana gazety izay. Ny toy moa zany zao dia ny hoe hanatanteraka fifidianana birao isika mpanao gazety ara-panatanjahantena dia ho tanterana ny alarobia fa 30 volana Jona io ka hiantsonana ny mpanao gazety ara-panatanjahantena tsy hakanavaka rehetra ny fanatanterana izay fifidianana izay. Ny fotoana moa zany dia hoe anomboka amin'iraika filora atoandro ary amin'ny fotoana koa no fantatra ireo candidat isaky ny atao hoe poste izay misy dia ahitana ny filoha-lefitra ny mpitambola sy ny mpanolo-tsaina ihany koa zany. Araka izany dia manentana ny mpanao gazety ara-panatanjahantena amperinasa hiditra ao anatin'ny fikambanana ary andray anjara mavitrika amin'ny fifidianana ny mpikarakara. Eo amin'izay resaka fanatanjahantena izay ihany, isan'ny atleta nahazo ny tapakila andehanana amin'ny lalao olimpika Eric Andriatsitoaina Bata Fonjamby andeha ho ampahafantarina ato anatiny tsy fanadihadiany Norbert Kotomalala ity ny mombamomba azy. Eric Andriatsitoaina atleta Bata Fonjamby tafita amin'ny lalao olimpika tamin'ny alalan'ny fananana natrehany ihany koa. Tao anatin'ny 10 taona mahery no nikatsahan'ny Eric Andriatsitoaina ny tapakilan'ny lalao olimpika voazony izany. Porofon'izany ny zava-bitany nanomboka ny taona 2012 ka hatramin'izao.
vao manomboka anao taranjy ity ny tena koa izy dia nampahafantarina fa taranja olimpika ny fibatana fonjam-by ary tokony halasa lavitra raha tena ilofosana. Teo amin'ny 14 taona koa no efa nanomana izany lalao olimpika izany. Tsy kivy anefa ny lehilahy na dia zao aza vao azo izany tapakily izany. Le izy moa zany a tsy niankina tamiko fa nisy ny lalao olimpika taloha fa saingy hoe tsy anisan'ny voafidy tamin'izany na izany raha tsy kivy satria hoe tsy maintsy mbola ho avy zany ny hoe anjarako amin'le izy dia miezaka foana tsy kivy dia tratra izy ankehitriny. Olana ho an'ny atleta malagasy ny tsy fahafahana manao farazana tena malalaka araka ny tokony izy o Erika. Ny lalao olimpika aloha dia raha antsika malala angamba fa any ivelany ihany ny atao hoe sport de haut niveau dia manomboka 12 ans ny ankizy na ohatr'izany no manomboka efa ao anatina akademia anankiray ary tsy manana atao fa miasa amin'ny afa-tsy ny hoe mianatra langue dia mandray vola amin'ny atao hoe fanatanjahantena. Mbola tsy misy zavatra izay eto amintsika sy eto Afrika manokana. Izay angamba mbola manakana Madagasikara amin'ny resaka hoe médaille mondiale sy ny sisa. Dia ny hoe toerana angambany hiezaka no anao izay maximum rehetrarehetra dia arakarak'izay angamba no ahitana ny résultat io hoe aiza na aiza. Mila jeren'ny fanjakana manokana ny mpanao fanatanjahantena avolenta eto Madagasikara. Ny andrasana angambany aloha no anahy manokana dia alohan'ny Jeux olympiques angambany mbola ambony no ny ataoko hoe Jeux des Îles dia tokony jerena manokana zany ireo atleta izay tafiakatra amin'izany atao hoe Jeux olympiques zany satria tsy moramora arakaraky ny fijerenanareo atleta ireo mantsy no mampirisika ny ireo zandry any aoriana ilofo kokoa satria fitaratra ho anazy ireo. Donc zany ny tiako lazaina hoe na ny lafiny fanomanana na ny fanohanana na ny fankasitrahana dia faratampony zao araka ny lazaina atao dia miandrandra n'izay hoe zavatra aseho amin'ny fanjakana zany amin'ny mampafaratampony anazy izay sady raha antsika malala araka ny tenaniko teo fa surtout ho an'le hoe qualifié par point individuel no nahakalifia anazy fa tsy wild card akory zavatra tsy moramora zany. Tsy nisy ngambo zany tatao anatin'ny taona maro nandritran'izay ela be zay fa taty aoriana indray vao nisy an'izany hoe qualifié zany ka dia miandrandra fankasitrahana ary manantena sy mahafantatra ny fahendren'ny zareo mpitondra fanjakana sy ny fédération ary mahafantatra ny zavatra ataony. Medaly volamena 320 ny efa norom-bahany Erika Nandritsitoaina teo amin'ny faninanana iraisam-pirenena izay nandraisany anjara. Miampy iray indray ny atleta malagasy nahazo ny tapakila andehanana amin'ny lalao olimpika. Anampy Andriandria Tsitoaina amin'ny rahalahy Erika Stody izay mpibata fonjam-by dia i Daniela Nomenjanahary mpiangaly ny taranja judo Norbert Akotomalala. Taorian'ny fikajin'ny fédération iraisam-pirenena nisy azo ny Daniela Nomenjanahary nandritra ny faninanana rehetra vitany dia nahazo ny tapakila andehanana any amin'ny lalao olimpika any Japon ihany koa ity judoka malagasy ity. Efa nanomboka ny taona 2024 izy niatrika faninanana niady izay tapakila izay. Isan'ny faninanana tena nampiakatra ny isan'ny nandraisany anjara tamin'ny fiadina ny tompon-daka eran-tany tamin'ny taona 2024 izay nahatafakatra azy teo amin'ny fidinana faharoa. Vao tsy ela akory izay tamin'ity taona ity dia nandray anjara tamin'ny fiadina ny tompon-daka ny Afrika tany Dakar Senegal sy fiadina ny tompon-daka eran-tany tany Budapest tany tovavy. Nisy azony tamin'ireo faninanana rehetra ireo no natambatra ka nahavoafidy azy hiatrika ny lalao olimpika. I Sandrine Bie avy any Cap-Vert no anampy ny Daniela eo amin'ny sokatindanja latsaky ny 13 kilao. Nosokavana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny tranobe any Serasera sy ny kolotsaina ny talata teo ny fampiratiana ny zavamaneno nentim-paharazana any Toamasina tsy farana ny hetsika raha tsy amin'ny 15 jona ho avy izao. Tanjona amin'izany ny fanomezan-danja sy ny famerenana indray ny lanjan'ny mozika sy ny kolotsaina any an-toerana. Tadibavao Maresaka Miray. Ny fiverenana amin'ny fototra ny angana tany aloha no fomba iray afaka merenana indray ny lanjan'ny mozika sy ny kolotsaina any Toamasina. Ny votra zany nandritra ny fanikafana tamin'ny fomba ofisialy sy ny fampiratiana ny zavamaneno nentim-paharazana tao amin'ny tranobe ny Serasera sy kolotsaina ny talata teo.
verina fototsika mba ahafahantsika mitsinjo ny ampitso ny mozika taty Tamatavy ny kolotsaina taty Tamatavy dia nanana ny toerana tamin'ny andron'ny Kayamba zany fa ankehitriny somary azo lazaina hoe matoritory angamba ka tonga ny fotoana efa nomeny filoham-pirenena sy ministry ny kolotsaina tsika ny trano be ty ary araotintsika eto Tamatavy ary araotiny vahoaka sy ny mpanakanto zany hifananatsika nireo fitaovanareo araka voalazako hoe feno ny fepetra ahafahan'ny mpanakanto ny Toamasina miainga mamerina tsara ary mampivoatra ny mozika eto an-toerana. Manana andraikitra amin'ny fitaizana ny fiarahamonina ny mpanakanto sy ny mpanao gazety. Inona ny tena sakana ary dia manasa ny mpanao gazety rehetra, manasa ny voaka ny Tamatavy hiady hevitra ary dia hiaino sosokevitra satria nareo mpiaino koa mety mafantatra hoe tsy tianay ny raha ataonareo satria izao dia iny satria iny no zava-dehibe ivahanay hoe inona ny mampitonga azy zany. Rehefa manao fampisehoana ny artiste Tamatavy vitsy ny mpijery inona ny antony. Notoizana tamin'ny valandresaka narahina hevitra izay anampitondraina ny lohateny hoe hainao manjery sy ny mozika ny Toamasina ny fanokafana ny fampiratiana izay tsy farana ratsy raha ampitso. Mifarana hatreto indray ny fampalalam-baoantsika amin'ny Tsiariva ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Botetsy Pasapitso nanatotosany taovolo sy ny tarehy dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.